Vaovao hafa tanteraka namoaka fanambarana ny raisana androany. Ny vondrona miaro ny safidim-bahoaka sy ny ara-dalàna na ny VMSA no ahafantaran'ny be sy ny maro azy nitondran'izy ireo ny fanekevina mahakasika izany moa ny manodidina ilay fifidianana ben'ny tanàna no tanterahana farany teo. Zava-dehibe ho an'ny firenena ny famarina toerana fitondram-panjakana hoe vondrona miaro ny safidim-bahoaka sy ny ara-dalàna VMSA ary ho azy ireo lalana lalovana amin'ny fifidianana izay natao teto amin'ny firenena ny fifidianana filoham-pirenena solombavam-bahoaka ary ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina izay natao ndraiky amin'ny 13 jolay lasa teo. Miantso fitoniana amin'ny malagasy eo ampiandrasana avoaka mpifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay avoaka ny fitsarana amin'ny sahanany adiny fanjakana amin'ny 7/10 sy ny 8/10 septambra ho avy izao ny VMSA. Mifidy filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka ny malagasy 13 mahery nifaniana tamin'izany fifidianana filoham-pirenena izany ka nahalany ny filoham-ankehitriny hery Rajaobary Mampianina. Mandroso hatrany isika fa tsy mihevitra mihitsy ka mifidy indray ny ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina munisipaly sy kominaly tamin'ny 13 jolay lasa teo. Nisy ny tsitomombana niarana hita sy ekena izany ka niafara tamin'ireny fitoriana anarivony ireny. Tsy maintsy iarahantsika manarina izany amin'ny ho afy. Ny VMSA tokoa manko dia fivondroan'olona maro antoko politika ary keo fikambahana samihafa tsotra izay miray feo ka hiaro ny safidintsika mivoaka amin'ny latsabato ary miaro an'izany amin'ny fomba mendrika araka ny lalàna misy eto amin'ny firenena. Ka eto dia miantso manao antso avo amin'ny vahoaka malagasy sy vakivolony VMSA mba ho tony ho ampiandrasana ny didy avoaka ny fitsarana ny andraikitra ny lalàm-pifidianana ary anaiky izany didy izany ampahendrena tanteraka. Miantso anareo mpitsara ihany koa ny VMSA mba tsy andaira ny teritery na fampitahorana na avy amin'izy na avy aiza fa aka ny fanapaha-kevitra araka ny lalàna sy ny feon'ny fieritreretanareo. Ny VMSA dia efa naneho fiarabana ndreo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay olany ary naneho ny fahavononana anoana sy araiasa amin'izay ben'ny tanàna sy mpanolotsaina olany amin'ireo kommunina 5/100 sy 100 sy arivo manerana nosy na avy amin'ny antokinina na firianinina izy. Ho an'ny VMSA ara-dalàna izay ben'ny tanàna lany eo ka sady ankasitraka izy ireo no anoana sy hiandro.